Toy izao ndraiky havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Hisy hery mahagaga hanangana ny fiainanao. Mino ny herin'Andriamanitra ianao matoa sahy miteny momba Azy. Araka ny voasoratra ao amin'ny Korintianina faharoa toko fahefatra andininy faha-13 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary satria manana izany fanahana finoana izany indrindra izahay, araka ny voasoratra hoe, Nino aho, ka dia miteny, dia mino koa izahay ka miteny. Ary ilay hery nananganana an'i Kristy tamin'ny maty no hananganany ny fiainanao. Araka ny voasoratra ao amin'ny Korintiana faharoa toko fahefatra andininy faha-14 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Fa fantatray fa izay nanangana an'i Jesosy Tompo no hanangana anay koa miaraka aminareo. Matokia dia hitsimbadika amin'ny tsara kokoa hatrany ny ho avinao. Mivavaka isika. Ray ô, mahatoky ny fitondranao amin'ny fomba tsy voatery ho takatry ny saiko aho. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!